Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, ilay tompony izao rehetra izao. Ahoana no atao raha misy zavatra tsy mety ataon'ny mpitarika ao amin'ny fiangonana? Izay indrindra havana no lohatenin'ity video manaraka ity. Marobetsika no sahiran-tsaina manoloana ny endrika tsy fahamarinana izay hitantsika ao anatin'ny fiangonana. Ary misy ny miembotra, misy ny miverin-dalana tsy mety mivavaka intsony, tafitohana vokatra izany. Ary misy koa ny olona sasany tena hoe hiady amin'ilay tsy fahamarinana mahitsy izy a, saingy manaonao foana izy satria tsy fantany hoe inona ny tokony ataony, ahoana ny fomba tokony hiatrehany a izany olana izany. Ary izany indrindra ry havana no antony anaovana izao video izao mba ho taridalana fohy ho antsika, mba hamantarantsika hoe inona ny tokony ataoko a manoloana izao zava-misy a ao anatin'ny fiangonana misy azo ao. Ny zavatra fanamariana tiako apetraka ety am-piantohana aloha dia ny hoe ilay zavatra tsy mety izay resahantsika eto a dia resaka fandikana fitsipika, na hoe tsy fanarahana fitsipika zany na lalàna samihafa izay mifehy ilay fiangonana, na ihany koa fitondratena maloto izay ataon'ilay mpitarika, na ihany koa mety hoe resaka ara-bola, mety hoe tena mangala-bola izy na manodikodim-bola izy na mitaky volabe izy, na ny fahefatra dia ireny'ilay hoe fanaparapahefana ireny, izany hoe tena manao didy kofehy lehibe, didy jadona, izay heviny ihany, izay sitrapony ihany, izay mety aminy ihany, izay no ataony. Dia ireo izany ilay voankasika anatin'ity video ity. Fa tsy tafiditra anatin'ity video ity ny hoe raha toa ka manao fampianaran-diso ilay mpitarika. Tsy tafiditra izay fa ireo ilay zavatra efatra ireo ihany a no tafiditra ato anatin'ity video ity, fa mbola video hafa indray izany. Angamba nataontsika lohateny hafa indray ny hoe ahoana ny atao raha manao fampianaran-diso ny mpitarika ao amin'ny fiangonana izay misy ianao. Dia ny zavatra faharoa koa dia izao hoe iza ilay mpitarika izay ambara eto. Ny mpitarika izay ambara eto dia izay rehetrarehetra tompona andraikitra, manana andraikitra eo anivon'ny fiangonana izy, mety any anatin'ny sampana, any anatin'ny voamera, any anatin'ny komitya, any anatin'ireny fikambanana samihafa izay ao anatin'ny fiangonana ireny, mety ho mpanabe, mpitaiza, mpampianatra, mpiandraikitra sy ny toy izany a no toerana misy azy. Nefa mety hoe misy asa fanompoana koa hiandraiketana ao anatin'ny fiangonana. Angamba mety hoe katekista izy, na diakona izy, na mpiandry izy, na mety mpandray fanasan'ny tompo tsotra fotsiny, na ihany koa mety hoe mpitarika, le mpitandrina, le pastora, le evanjelisitra. Reny mihitsy izany manao ilay zavatra tsy mety izay nambarako teo, dia ahoana ny tokony ataontsika manoloana an'izay raha ohatra ka mahita sy mahafantatra zavatra toy izany ianao? Misy reto zavatra enina reto ry havana no tiako hitarihana an'izay antsika ao anatin'izany. Ny voalohany a dia izao, aza miala aloha. Izay aloha ny voalohany indrindra, satria indraindray tsika tonga dia ny hembotra, ny hiala, ny findra fiangonana no mahamaika antsika. Na ho aiza ianao, na ho aiza ry havana, dia tadidio fa tsisy fiangonana tanteraka izany raha mbola eto ambonin'ny tany. Tsisy fiangonana tonga lafatra izany raha mbola eto ambonin'ny tany. Ary ambarako foana izany hoe raha mitady fiangonana tsisy problème ianao a, dia ianao mihitsy no misy problème. Tadidio fa na dia ny fiangonana fito ao amin'ny apokalipsy izay ambara ao aza, dia misy any ny fiangonana sasany tahaka ny sardisy zao any amin'ny toko fahatelo misy an'izany tantara izany a, fiangonana maty. Kanefa dia tadidio fa fiangonana mbola hitenenan'Andriamanitra ihany io fiangonana io a. Ary ao anatin'ny fiangonana sardisy io ara dia mbola misy olombitsy izay mbola olona hitan'Andriamanitra hoe miazona tsara ny finoana mandray ny famonjena, na dia ao anatin'izany fiangonana heverina hoe maty izany azy. Misy fiangonana isan-karazana ianao izay manana ny fahalemeny daholo, ka miala amin'ny fiangonana iray ianao dia hifindra amin'ny anankiray dia ho hitanao koa fa mbola hahita fahalemeny koa ianao rehefa mijanijanona elaela eo. Fa raha ity ivelana mitazana fotsiny ianao dia ohatrany hoe tsy mahita na inona na inona. Fa rehefa tena tafiditra koa ianao dia ho hitanao fa tsy maintsy tafiditra daholo ilay fahalovana. Ary izay dia mbola maheto ambonin'ny tany a, na dia ny fiangonana aza. Saingy tsy manova ny fahamasina ny fiangonana izany, satria Jesosy Kristy no manamasina ny fiangonana. Ny fiombonany amin'ny Jesosy Kristy a no mahatonga azy ho masina, fa tsy ny toetra ny mpitarika mihitsy akory. Dia ao anatin'izay hoe aza miala izay ihany koa a, dia izao hoe itsika ne tsy mivavaka amin'ny mpanompon'Andriamanitra e, fa mivavaka amin'i Jesosy Kristy isika. Ka tsy hoe satria mety amiko ity pastera ity na ity mpitarika ato anatin'ny fikambanana ity dia mijanona ato, fa rehefa tsy mety amiko ity dia hifindra fiangonana hafa indray a, raha izany anie izany dia tena mivavaka amin'ilay mpanompon'Andriamanitra mihitsy ianao e. Fa itsika dia mibanjina an'i Jesosy Kristy izay tompony finoantsika, izay niantso antsika hanompo azy ao anatin'io fiangonana izay misy ianao io. Ny dika izay Jesosy mpanjinina. Ary tsy maintsy manana an'izany ianao,
fa matoy ianao mbola mifindra fiangonana dia mbola tsy matanjaka ara-panahy ianao zay, mbola marefo endrika fahalemena, izany hoe mifindra isaky ny mahita zavatra tsy mety zany. Ny faharoa dia izao, mivava eto am-bavaka aloha io zavatra tsy mety hitanao io, eto am-bavaka mihitsy aloha, angatao eo anatrehan'ny Tompo mihitsy aloha hoe Tompo, inona no atao manoloana ity zava-misy ity? Fa tena zava-dehibe ny vavaka. Ary na i Jesosy Kristy aza dia nampianatra antsika zanany amin'ny Lioka toko fahavalo ambin'ny folo, tsy mety raha tsy mivavaka mandrakariva izy ka tsy reraka. Angatao amin'Andriamanitra mihitsy. Fa fantatsika tsara ny herin'izany atao hoe vavaka zany. Misy anie zavatra sasany tsy mila anaovana na inona na inona akory fa vavaka fotsiny, dia mampiva azy, mampilamina azy. Ka azonao atao tsara mihitsy ny mivavaka ho an'io mpanompon'Andriamanitra io raha hitanao fa tafalatsaka anatin'ny fahalemena samihafa izy, raha hitanao fa misy zavatra tsy mety ataony, dia eto anatrehan'ny Tompo mihitsy aloha mivavao azy, mamirata famindrapo azy. Izany nampianarin'i Jesosy Kristy antsika teo ambony hazo fijaliana, rehefa nahita izy fa tsy nety ny nataon'ireo olona ireo tamin'ny namatsiana azy a, dia tsy nangataka valifaty izy fa nangataka hoe raha eo mamela ny elony fa tsy fantan'izay ataony. Dia izay, ianao izay mahalala, ianao izay mahita ilay tsy mety a, no ka hivavaka angataka ny famindrapon'Andriamanitra ho an'io olo io. Ary ilay vavaka izay ataona koa dia izao vavaka mangataka hoe Tompo, inona ny tokony ataoko manoloana izao? Tianao hiteny ve asa tianao angina sa tianao hivavaka hanao hivavaka fotsiny ihany? Dia izay zavatra koa angatao amin'ny Tompo. Ary raha ohatra ka hoe hiteny azy ianao dia ataovy anatina vavaka tsara zany, anatina fahafenoana vavaka mihitsy ny hitenenanao. Ka rehefa tena feno vavaka manko ianao no miteny a, na dia fehezanteny ray aza dia ampy indraindray anova zavatra be dehibe. Fa rehefa tsisy vavaka io, na dia fehezanteny fehefankatina azy ianao miteny io, vao mainka lasa nampatezitra olona indray a ny zavatra izay nyteneninao. Dia izay ny zavatra faharoa. Ny zavatra fahatelo dia izao hoe azonao atao koa ny manantona ilay olona avy hatrany dia miresaka aminy a ilay zavatra tsy mety a izay ataony. Ary izay zavatra dia tena biblika mihitsy, satria nandeha ny soratra masina azy dia mampianatra an'izany hoe rehefa misy zavatra tsy mety ataon'ny rahalahinao tsao, manatona ny aminy, dia resao izy, teneno aminy, anaro izy, ampahafantaro aminy zany, amin'ny famoram-panahy zany ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra. Ary Paoly rehefa mananatra dia zao, mananatra anareo amin'ny famoram-panahy ozy izy, zany hoe tena miaraka amin'ny fahendrena, fahalemim-panahy, fahatsorana mihitsy hoe azafady Tompoko, azafady Ray aman-dreny fa so dia mba tsy mety re Tompoko ilay zavatra ohatra zao, fa dia tena angatahana re Tompoko raha mba azo atao mba hiovana, fa tena mahatonga zavatra ohatra n'izao sy ohatra n'izao ry izy, fa mba mialana tsiny raha toka miteny aminao, raha toka miresaka aminao toy izao fa tsy aritro tsony mihitsy ilay izy. Dia izay, izany hoe any ambadimbadika any izy ny resahanao, satria ny tanjonao ny dia ny anova azy fa tsy analabaraka azy, ka raha tena ny anova azy ny tanjonao dia izao teneny mora any ambadika any izy. Dia rehefa miteny ianao a, dia izay ny suite-ny iny rehefa avy eo dia azony Tompo, fa tsisy idiranao tsony hoe niova ve isa tsy niova ahoana sa efa vita ny anjaranao, toy izy indray nivavaka fa zay indray ny fanohizanao azy rehefa avy eo. Fa ny olana mankona indray dia zao hoe teretsika ilay olona iova, no fiovana koa ny manana ny fotoana an'Andriamanitra amin'ny fanovana ny olona e, analefanao fotsiny ianao ny vo na fafinao ny voa. Dia izay, rehefa tena tsy samy mihitsy ianao miresaka amin'ilay olona, satria izy ianao hoe mampatahotra, fa io rehefa miresaka tonga dia varadatsaka, masika be tsy azo atao na inona na inona, nga io azo resahana moramora ohatra anko, tsy zany ireny ataony io maivana tsy maharay lamba ho aminy ao. Misy tena mpanompon'Andriamanitra manana zany mahery vava be zany. Dia izao indray nanaovanao azy izy ianao hoe ataoko foana izay ahatonga avy miafatra any aminy any a, na dia ho ataonao an-taratasy azy, soraty amin'ny taratasy dia alefaso any aminy any, ataovy anonyme rehefa tsana, zany hoe alena menao azy fotsiny izy, hotaonao izay ahafantarany hoe pastero na hoe mpanompon'Andriamanitra rinja diakono rinja mpitarika zao, mba mangataka re Tompoko, so dia mba tsy mety ny toy izao, fa mba so dia azonareo ahitsina hovana ny toy izao, fa tena manimba ny fiainam-piangonana ilay izy a, ilay mahita an'ilay ohatran'izao a, ilay ataonareo ohatran'izao a, ilay zavatra ohatran'izao. Dia izay, efa mijoro ianao zany izay, efa zava-dehibe zany, fananarana ampitiavana izany no atao. Dia manarak'izay ny fahatelo, raha ohatra moa zany ka manana andraikitra ianao, izany hoe misehatra zany ahafahanao mijoro sy miteny, ahafahanao miadevitra sy manohana ny hevitrao manoloanao io zavatra tsy mety io a, dia afaka mijoro koa ianao. Ary zaravana dia mampirisika antsika mihitsy hoe mijoro a, fa aza manaikilembenana fotsiny rehefa mahita zavatra tsy mety ao anatin'ny fiangonana, saingy io fijoroanao io dia ilaina fahendrena io,
fa ny olona koa raha manana fahamarinana fa tsy manana fahendrena dia ohatra ny olona manana fiara tsara tare izy a fa tsy manana lakile andefasana azy. Dia tena tsy mandeha lavitra mihitsy ianao raha vao tsisy fahendrena zany. Raha ohatra zao ka tena miady an'ny fahamarinana ao anatin'ny fiangonana ka ataonao pasifika ilay izy zany hoe tena mifaly amem-panahy no hitondranao azy a, manaraka anao ny olona, tena manaraka ny olona. Fa raha ohatra anao ka miady amin'ny fahamarinana kanefa mitratrevatreva, zany hoe tsisy fahendrena zany nitondranao ilay izy fa tena ohatrany hoe tsy lamboto mialatsiny amin'ilay fiteniny, na tonga dia hoe zavatra tsisy fanajana mpanompon'Andriamanitra mihitsy a amin'izay fotoana izay antosiran'ny olona indray anao, satria na dia marina na ny zavatra tenenao tsisy olona hiaroaro aminao a amin'izany zavatra mihitsy. Dia izay ilay mahatonga ny ilaina fahendrena izy eo amin'izay sehatra zany izay nivea ametrahan'Andriamanitra anao. Raha ohatra zany ianao ka ataon'Andriamanitra ohatra hoe asa mpandray fanasan'ny tompo ianao, dia izay zany niveanao, dia eo anatin'ny fivorian'ny mpandray fanasan'ny tompo ianao zany no miteny raha mahazo miteny mangataka fitenenana. Dia eo anao no miteny hoe mba misy zavatra ohatran'izao tompoko a, fomba fiasa tsy narahantsika nefa ny soa dia mba tokony jerevana ihany fa tsy manaraka ny fandaminana sy ny fitsipika toy izao sika amin'ilay izy a, mba mangataka anareo tompony andraikitra mba handinika sy eritreritrany amin'izany a sy ny toy izany. Eo anao zany manana fahafahana miteny. Raha ohatra indray anao ka any anatina conseil d'administration na conseil paroissial na mpievitra raso ny toy izany, napetraka anatin'ireny toerany ireny ianao, napetraka Andriamanitra, dia eo indray anao zany afaka miteny koa ianao zany, mijoro ao ianao, aza manaiky an'ireny hoe manaradreny raha fotsiny, dia mananga tanana ny olona dia mananga tanana daholo, fa rehefa tsy mety aminao dia aza mananga tanana fa manjary metsara velatsia ao am-piangonana ianao. Dia eo ianao tena afaka miteny fa tena ampahendrena, ampahamontinana, mangataka mpanajana mihitsy ny miresaka sy ny ohatran'izany fa tsy atao misy fitratrevatrevana ilay izy. Dia atreo koa nefa vitanao ny signale nanambara zany an'iny zavatra tsy nety iny a, dia akory atao fa nyraisin'ny zareo ilay izy a tsara, tsy nyraisina izy efa afaka ny adidinao. Izay no anjara nametrahan'Andriamanitra anao teo amin'io sehatra io, ny hijoroanao sy hiteninanao a ilay zavatra tsy mety a izay hitanao teo. Dia rehefa ohatra ka tsy raharahan'ilay olona zany izy na tsy raisin'ilay olona ilay izy a, dia amin'izay fotoana izay a hozanao hoe ah efa vitako ny anjarako ry tompo a, mitondra ny vavaka izay indray zany. Misy miaino foana eo, misy zavatra tsy maintsy voakasika foana anatin'ny sain'ny olona any rehefa voalaza anao ny marina, fa tsisy an'izany hoe tsisy miraharaha mihitsy, dia tsisy miaino mihitsy ilay izy fa tsisy toyany mihitsy ilay izy. Dia izao koa ny zavatra manaraka izay azonao atao, azonao atao tsara ny hoe mandeha anao a any amin'ny ambaratonga ambonimbony kokoa. Raha ohatra zany ka nateo anao tao amin'ny fiangonana ilay izy, dia aza indroa intelo anao mba nampatsiaro an'ilay izy a, hitanao fa tsy misy miraharaha mihitsy ilay izy a, tsy misy mety manapa-kevitra mihitsiny a ao anatin'ilay fiangonana zany, fa ahariraririan'ny olona eo ianao. Toy izanao hoe tena tsy mety ity zavatra ity, fa aleo a andehandreha raha ho any amin'ny ambaratonga ambony. Dia rehefa tonga amin'ny ambaratonga ambonimbony ianao zany hoe asa miakatra amin'ny ambonimbony ianao zany a amin'izay rafitra ambony zany, dia raha manana okazion anao hahafahanao mifampiresaka amin'ilay tompona andraikitra ambony, dia afaka miresaka ianao. Fa amin'izay fotoana izay a tsy hoe andeha hitory andeha anao an'izao sy nina, fa dia mampahafantatra fotsiny hoe zao avy tompoko ny zava-misy ao anatin'ny fiangonana misy anay ao, nareo moa ny tompona andraikitra nomen'Andriamanitra ny fahefana, efa intelo a mba niteny ohatran'izao, efa mba nanao zavatra ohatran'izao a, fa tsisy miaino mihitsy, ka dia alefako aty aminareo ny tompoko ny baolina, ampahafantariko anareo ny zava-misy, mandray andraikitra anareo satria tompona andraikitra dia isaorana ny tompo ara-pahasoa ara-batsara. Rehefa tsy mandray andraikitra anareo a vitatreo ny adidiko, afaka ny adidiko a manoloana io zavatra io a, fa dia samy tsarain'Andriamanitra ny amin'ny zavatra izay reny tsika tsirairay avy sy izay hitany. Dia izay fotsiny anjanao mampahafantatra zany anao, dia izay dia vitatreo iny a, dia misy toyany iny tsara tsy misy toyany, tsy anao tsony zany fa ny anjaranao dia nampahafantatra fotsiny. Afaka mijoro tahaka an'izany ianao zany a ao anatin'ilay izy. Averiko ihany hoe ataovy amin'ny fomba mamihaja foana ilay zavatra izay ataonao. Misy tenin'Andriamanitra ane any amin'ny mpitory teny toko fahafito andinin'ny fahenina ambin'ny folo manao hoe aza marina loatra ary aza miseho endry loatra nahoana no simbainao ny tenanao. Izay zany tena apetrako izay teny izay hoe aza dia diso hoe aha kare ah tsy maintsy ohatra izao. Ny olona sasany manko indraindray na dia anana fidininy amoron-dalana tatiany faktura, aiza nahitanao faktura mpivarotra anana izany, izany dia takiana faktura dia tsy manaiky mihitsy. Dia izany zavatra ohatran'izany indraindray a mba ilaina ihany, fa tsy hoe rehefa marina
dia tena misirisiry amin'izay fahamarinako izay, na hoe rehefa manana n'izao a dia misirisiry amin'izay zavatra rehefa mba asiana fahendrena ihany fa averiko ihany a ny fahamarinana tsy ho mbampahendrena dia tena zava-poana ohatra ny fiara tsy misy lakile. Dia ny farany izay zava-dehibe indrindra dia izao koa hoe mamela ny elony, mamela ny elony ianao, satria itsika ariavana dia nataon'Andriamanitra hifamela. Tsy tian'Andriamanitra anao hitahiry ny atezeranao ho an'io mpanompon'Andriamanitra io fa mamela ny elony. Ary izao aza ny tokony atao raha misy hoe asa tao anatin'ilay disadisa sy ilay zavatra samihafa izay efa nataonao raha ohatra ka efa tananao an'izany zavatra any ianao a ka tafalatsaka tao anatin'ireny hoe vazavaza fanaovana tsinotsinona ilay olona ireny dia temanana didy anao hifona any amin'ilay olona. Ny fifonanao any amin'ilay olona izany amin'izay fotoana izay a tsy midika mihitsy hoe marina ilay olona na hoe mety daholo ny zavatra nataony fa ianao ny diso fozanao hoe amin'izay mety ho fioara-pefy nataoko tao anatin'ireny resaka rehetra ireny a dia hifonako raha ohatra ka nisy a izay karaha natezitra anao dia hifonako izay. Fa lay andraikitra ilay olona kosa nefa ny amin'izay a tsy izay rehetra tsy nenti nataony tsy miala mihitsy izany, mety tena nitsangatsanga ilay olona dia tena tonga dia teo anatrehan'ny fivoriana teo anao no nanevateva azy. Dikan'izay marina ilay nataonao hoe tokony tenenina izy ao anatrehan'izay kanefa dia izao hoe diso ianao satria nisy tsy fanajana ny fomba nitendanao an'ilay izy. Ny dikan'izay mifona ny amin'indray ianao izany izay dikany na dia izy ary no nitsangatsanga satria nisy tsy nety nataonao izy indray rehefa avao hifona aminao na tsy hifona aminao azosony tompo koa izay fa tsy ho afahany tompo amin'iny koa izy satria nanafotoana izy ny fiangonana. Fa ny anjaranao aloha fitao anatrehan'Andriamanitra atreo ihany ny tokony ho izy fa tsy mety mihitsy ny hoe aha rehefa tsy nienao anahy indray izy tsy nienao anahy ranona tsy nanatanteraka an'izao ranona dia alefako aty amin'ny tambazotra tserasera amin'izay ilay izy ho alefako atao amin'ny facebook daholo amin'izay dia ho aparitako ato mihitsy dia amin'izay a fanairana ny tompona andraikitra rehetrarehetra. Tsy mety izany ndriavana, tena tsy mety izany ary tsaratsoratra masina izany satria tadidio tsara fa ny facebook eny ny tambazotra tserasera ohatra hoe dia misy olona tsy mino any manatrika eo, misy olona tsy mino any mahita an'ireny publication ireny, misy olona tsy tena mbola miorina tsara any ao anatin'ireny. Dia ahoana moa ny mba fiatraika an'ireny? Izany natonga Paoly sarotiny mihitsiny nanoratra ho an'ny kristiana tany Korinto any amin'ny Korintianina voalohany toko fahaenina dia milaza izy hoe ny tsy mahamety ny miady eo anatrehan'ny tsy mino. Tsy tokony aseho anatrehan'ny olona mihitsy ny ady ny fiangonana fa manimba ny fitoriana filazantsara izay ataony izany, mamotika ny fitoriana filazantsara izay ataony izany. Averika ny anjaranao dia mijoro eo amin'izay sehatra nametrahan'ny tompo anao fotsiny. Alefanao ny fitarainana, alefanao ny hevitrao, ambaranao ny zavatra hijoroanao a dia atreo. Rehefa tsy lany iny dia efa izay izany. Rehefa ohatra ka tsy nyraisin'ny olona ny hevitrao a dia efa afaka didy ianao eo anatrehanao fa tsy responsable ny amin'ny toy antsony ianao rehefa avy eo. Tsy andraikitrao izany, tsy tompona andraikitra any amin'izany ianao. Dia naretsika tafalatsaka anatin'ny fitenenana hoe io ve dia tokony ho apetraka eo, io ve dia tokony atao hitondro eo, io ve dia tokony atao hitaizo eo nefa zaozaozao ny ataony? Tsy anjaranao no miteniny izany fa anjaran'Andriamanitra izay nifidy sy niantso azy ary nametraka azy eo amin'ny toerana io. Rehefa tian'Andriamanitra ho alana eo izy tsy mila anao akory Andriamanitra hanala azy eo, tsy mila anao izy fa azony atao izany na anio dia anio ihany aza. Ray minitra ny ariavana dia efa afaka miala amin'ny toerana iray ny olona, menjero amin'ny doso fotsiny izy dia izay vita, tsy afametsika intsony izy dia efa izay vitany aminy. Izany hoe misy fa matoa io misy zavatra be dia be afaka hitranga fa matoa io mbola ataon'Andriamanitra eo aloha dia izay aloha. Aza miady amin'Andriamanitra any amin'izany ianao fa rehefa mikitikitika anazy ianao dia lasa mikitikitika an'Andriamanitra izay naniraka azy ianao a dia izay ny olana rehefa avy eo dia lasa hoe miady amin'Andriamanitra isika ao anatin'ilay izy na dia mpanota aza ilay olona avelao izy nametraka azy teo ihany no hanala azy. Dia nareo koa tsika tena mitady mihitsy hoe mamaky antsika izany dia le hoe tena tiako mihitsy izy ho faizina, tokony ho faizina izy ao anatrehan'ny zavatra izay tsy nataony. Tsy anjaranao koa izany, ny anjaranao dia manao signalement fotsiny ny zava-misy a dia ny tompona andraikitra ny mandray ny fanapa-kevitra raisiny na anafaina tsy anafaina hiteniny fotsiny hoe atao classe de ce sans suite zany na classe eny izany tatahatra any fa zavatra ohatran'izao io na efa ohatran'izao na efa horetireti rapidy fa io dia zao ve izy no andeha ho faizina zany fa dia avelao aloha vita fotsiny ny fiainany tsara. Ny zavatra ohatran'izany mety fanapa-kevitra raisiny fiangonana dia aza terena
Fa ny anjara anao dia ny mametraka fotsiny ny fitarainanao eo anatrehan' ny fiangonana, fa tsy hoe tediavinao mihitsy ny anafahaizana an'ilay olona, dia raha izay indrera izy dia efa tsy izy koa ilay izy, fa efa tsy fitiavana ntsony izany. Fa ny fitiavana dia izao hoe tiavy olona io tahaka ny tendanao, fa ianao koa ny ravana ka manana ny fahalemena be dia be, ary nyindray ny fisian'ireny olona manana fahalemena be dia be eo amin'ny fiangonana ireny dia izao hoe anehoan'Andriamanitra antsika hoe ohatrahotran'izao ihany koa ny fiainantsika amin'ny akapobeny, dia mandiny teny eo anatrehan'ny zava-misy sika. Izany hoe tsy miaroaro amin'ilay faharatsiana izany ianao, tsy manafinafina an'ilay faharatsiana ianao, fa tena mijoro amin'izay sehatra misy ianao, amin'izay zavatra tokony azonao atao, manambara ny tsy fahamarinana iny dia atreo ihany, fa aza miditra lalana, aza terenana, hoe aza forsena tsy maintsy sisy an'izao vokatra ho azonao, vokatra ny zavatra izay niteneninao sy nataonao, fa rehefa mijoro ianao dia izay no ilain'Andriamanitra, dia ataovy amin'ny fahendrena, ataovy amin'ny fanajana foana ny fijoroana rehetrarehetra, fa rehefa izay arahan'ny olona ianao, fa rehefa tsy izay antosiran'ny olona ianao rehefa avy eo, dia lasa omen'ny olona etikety hoe reno ilay mpanakorotana atao am-piangonana, reno ilay mpanao toy izao, reno ilay mpanao toy izao, dia tezitra isika, dia vao mainka simba ny toe-panahyntsika sy ny toe-potsika. Dia izany nahatonga ilay tenin'Andriamanitra teo hoe aza marina loatra, aza miseho endry loatra, nahoana no simbanao ny tenanao. Rehefa miteny indray mandeha fotsiny, dia ampy izay fa aza misisika be, fa manjary lasa manimba ny tenanao ianao ao anatin'izany. Dia mahereza ry havana, dia ho an'Andriamanitra riranon'ny voninahitra. Amen.